Dia izay ekipan'ny Météo Malagasy indray no mandroso an-tokantrano ao ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Matanjaka indray ny tsioka avy atsimo atsinanana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izay mandrafitra ny andro eto amin'ny nosintsika. Araka izany dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 19 ny volana mey 2016. Hanorana malefaka manomboka ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny ary ho lalovan-drahona kosa ny amin'ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara fa ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Hahery ny fitsokan-drivotra any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ary ny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo, manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatramin'ny faritr'i Taolagnaro iny. Ho lalovan-drahona kosa ny amin'ny atitany amin'ny faritanin'i Fianarantsoa teo aloha, ny faritra Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy ary ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Somary hisy fidinany kosa ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina, izany hoe hangatsiatsiaka ny andro. 7 hatramin'ny 14 degre celsius izany aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritra morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao manodidina ny 16 hatramin'ny 23 degre celsius. Hisy fidinany ihany koa ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso tolakandro, indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. 18 hatramin'ny 20 degre celsius izany ary ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 25 hatramin'ny 32 degre celsius. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara indray ianao dia mena fafapo hatrany ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia fantaro ary hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg any. Ho lalovan-drahona kosa any Milan, hanorana tandrifin-drahona malefaka ny faritr'i Paris. Ho arahan-kotroka izany, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny faritr'i Nairobi sy Bangkok. Saika ho tsara kosa ny andro amin'ny rahampitso ho an'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara, tahaka izany ao Port Louis, Seychelles, Comores sy Saint Denis. Dia izay izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.